Alahady dia efa sivy ambin'ny folo ny volana novambra mikafaliana hatrany iray tompo lasa tompoko vavy no hitsidina ny tokantranonao amin'izao alahady alina zao amin'ny alalan'ny fandarana mahery ary asaina mpanazantsika anaraka izany hatramin'ny farany tiam-piandohana dia tsara nolaza amintsika mpijery fa dia manambahiny ny fandarana mahery amin'ity hariva ity fa entsika manomboka ny fandarana aloha dia nyresaka baolina kitra ny fimakomana ny ekipa ny cosfa izay hiatrika ny lalao famaranana vidina ny tompon-dakan'ny madagasikara amboaran'ny Madagasikara na ny telo makopy de Madagasikara izay hotanterahana etsy amin'ny kianjabean'ny Mahamasina hikatroka amin'ny fosa junior. Herinandro katroka mialohan'ny hiatrehan'ny famaranan'ny fiadinan'ny amboara nasionaly taranja baolina kitra na ny telo makopy de Madagasikara hikatroany amin'ny ekipan'ny fosa junior FC Boeny etsy amin'ny kianja Mahamasina. Ny alahady 26 novambra ho avy zao dia efa ao anaty fanomanan-tena tanteraka ny ekipan'ny cosfa analamanga. Tafiditra indrindra amin'izany fanomanan'izany ary dia nanao lalao fitsapana tamin'ny ekipan'ny tana formation izy ireo ny sabotsy tolakandro teo tetsy amin'ny kianjana larobi. Tamin'izany no nivoahan'ny cosfa mpandresy tamin'nysa telono ohatra baolina tafiditry nonosy balo ary rostan ho an'ny mpanazatra sy ny teknisiana dia efa hita mematotra ny mpilalao sy vonina hiatrika n'io famaranana goavana io. Ny matsa moa zany amin'ny alady a ny préparation anay androany dia préparation mitena mihoatsy aminaty satria androany zany nataontsika hoe kiondalana farany fanay mijery tsara ny taktika afahana miatrika ny fosa siloro izay ekipa izay raha mafantatra fa matanjaka tanjaka tokoa ka noho izany a dia miezaka izay ataon'ny cosfa hanao fitatry ny herinay a amin'ny lafiny rehetra afahana mandobaka ny Madagasikara. Izy moa zany a amin'ny herinandro any zahay a dia anao ny karazana disover ka mafisina amin'ny ondray a apartira ty androany ty mafisina ndray zany a mesoka hetrarehetra afahana miatrika tsara ny matsa izay atao aminaty ka dia manentana ny mpijery zahay a maro indrindra fa nyfoatana ary akina amin'andriamanitra fahaizaka mafy zahay ao amin'ny efatra amby roapolo taona lasa zay no zany fiadinan'ny lalao famaranana ny amboara Madagasikara ny cosfapy cosfapy izy tamin'izany ary nahazo mihitsy contrat be de mafia tamin'izay ka de miverina indray izy ankehitriny a ka dia amerina zay anina fidy zay zany zay satria efa mba ela loatra koa zay de tonga amin'ny herina zao ny cosfa ka dia androbaka mihitsy an'izany amboara zany amin'ny fahaenina amby roapolo volana. Ho fanoizana izy ireo izany fanomanana izany moa dia hivondrina enikary eo ny ekipan'ny cosfa manomboka ny talata ho avy izao.